Miarabana reo izay manaraka ny fandangana pasy gasy amin'izao zoma fahavalo ny volana oktobra izao. Manomboka eto isika dia anaraka best-of, izany hoe ireo fandangana pasy gasy rehetra izay nanomboka noraisiko izany no ezahana ho averina aminareo ireo fiarahana nahafinaritra tato anatin'ny fandaharana. Izany dia hoentina mampatsiaka kely anareo ireo lohahevitra rehetra izay efa nandeha teto amin'ny fandaharana, izany hoe tsy ny fandaharana iray manontolo no miverina fa mety hoe fa ohatra hoe ny arahantsika androany izao dia fandaharana anankiroa samihafa fa ho atambatrantsika anankiray. Izay mabestofy azy moa izany izay. Eto dia asainay nareo manomboka eto izany anaraka foana na dia hoe bestofy azy no arahina eto amin'ny fandaharana pasy gasy ato amin'ny tahala rariasina ao anatin'izao exposition-ny tantara ny rugby malagasy izao no iresadresahanay miaraka aminareo ihany koa. Anisan'ny adihevitra voalohany hoentintsika ato anatin'ny best-of izay tena nahoraka sy tena hoe nampiadihevitra be ny be sy ny maro ihany koa ary nampahazo tehaka be any Ramercedes izay izy ireo moa izany ary zareo tao amin'ny kanto fitoloa no nivondrina tonga taty amin'ny fandaharana pasy gasy ny adihevitra. Nahazo tehaka be mihitsy izy tamin'izany tao anatin'ilay lohahevitra hoe sahaza amin'ny fanaraka amin'ireo mpanao herisetra sy mpanolana ny sahaza eto Madagasikara ve. Izay ilay lohahevitra tamin'izany fotoana izany izay mihitsy ny tonga dia hovitinina aminareo vetivety ary. Ie, alohan'ny hiadivantsika hevitra dia mila fantarintsika aloha hoe inona ilay fanolanana dia inona ilay herisetra. Ny fanolanana dia zavatra atao tsy fanarahana. Ohatra hoe olona anankiroa nanao zavatra nefa tsy nifanaraka. Indray pour, indray contre. Izany hoe ohatra ny reny lamba olana ireny hoe indray tena makary dia indray tena makary. Tsy misy hoe manaiky kely na hoe tsy manaiky na hoe ana fa tonga dia hoe tsy manaiky mihitsy indray dia ny iray manaiky. Dia ny herisatra indray zavatra atao amin'ny olona anankiray mana fotoana an'ilay olona. Alohan'ny hidirantsika ao anatin'ilay hoe inona ny sazy mendrika ireny olona mpanolana ireny dia mba tsara fantaritsika, mba fantatsika ve hoe inona mahatonga n'ilay lehilahy anolana antsika. Mety hoe amin'ny fomba anareo na hoe eny akoa moa efa nisy fanolanana lehilahy tamin'ndray mandehafanolanana lehilahy dia mba tsara izany ho fantarana inona ny antony. Mety hoe amin'ny fomba fitafintsika, fitafy tsomotana, mampiseho daholo ny zavatra rehetrarehetra, tsy ho voatery ho vadintsika daholo nge zay mifanenantsika eny an-dalana e. Arak'izany izany dia tokony mba hoe mba jerena izany mba tokony hoe mba mena sazy koa izany le olona manao fitafy tsomotana satria ireny no mahatonga ny lehilahy ohatraohatr'izay ihany. Manaiky an'izany daholo ve nareo hoe ny mpanao fitafy tsomotana dia tokony saziana koa? Zalo mahazavady manapaka an-teny ra Mercedes somary ohatrany hoe efa aty amin'le vokatra vao miteny ianao fa aiza le fanabiazana ao an-tokantrano amin'izay fotoan'izay? Io zazy io ny tokony ho beazina tsara, tsy hanao fitafy tsomontana fa tsy manao fitafy tsomontana no andeha homena sazy mifanaraka aminy. Amin'izay mantsy amin'izao fotoan'izao ny fitezana ao an-trano somary efa mivoana mahamalagasy satria io zazy io fa nanina mpanaovina fitafy sexy mihitsy ao an-trano ao zaza latsaky ny folo taona zazavavy kely teateafana mandia sexy fa aleriny ray trano aiza izy ny tsy hanao fitafy tsomotra rehefa lehibebe ankoatran'izay. Maika moa fa ny hoe mijery filma tsika mandeha io filma io erahany beso maro mijery taloha vo misy na mifanoroka fotsiny ireo, ny sasany mody tsy mijery, sasany mitsoaka mihitsy. Fa amin'izao fotoan'izao vo tsisy an'io filma ohatrany hoe tsy filma tsara zany fa vo misy kely an'io fanoroka kobatabata io ny filma io daholo nefa zanaka sara aman-dreny miara mijery eo aiza le fanabiazanao tokotrany. Amiko izany tsy tokony reny menomeny manao fitafy tsomontana aloha no mena sazy fa biazo izy anao fitafy tsomontana. Izay tompoko ny hevitra. Alapiko an'izay teninao izay mara fa mipetraka le fanabiazana any anaty tokantrano fa zao koa inge le olany indrindra moa hatramin'ny siny dirany hoe zo amin'ny vehivavy dia mitovy zo ny lasy ny vavy, izany hoe samy miasa. Fa amin'izao mivoaka an-trano izy roa mandeha miasa amin'ny fito maraina, miditry ny trano amin'ny fito arivo. Izy aloha mitaizan'ilay zaza amin'izay fotoan'izay mamola vola ny toetsainy, mipanampy. Izany hoe ny toetsain'ilay mpanampy izany no lasa volavola lasa makany amin'ilay zaza. Tsy ampitsony izany le fifaneraserana eo amin'ny ray aman-dresy zanaka.
taloha ivelana ko amizay le teny misy fefanio hoe aiza ny lalana aiza ny sazy taloha teto Madagasikara tsisy an'izany hoe lalana zany tamin'ny fampanjaka fampanjaka tao dia mame teny tokana manao hoe izay mangalatra tapadoa miaraka amin'ny vady aman-janany fa maninona ary zao zany tsy ampiarina inona ny tonga inona mahatonga an'izay de zao vetivety aloha dika de zao hoe avy ny firenena amika ma amin'ny teny hoe fiarovana ny zony olombelona raha tamin'izany fotoa maninona zany a raha amin'izao fotoana zao ny tokony tsy ampiarina zany satria matahotra an'la financement hiditra ao am'le hoe zay hoan'zay manao anany zony olombelona de azo ny financement ale le resaka vola zany no mibaiko raha merisa zany rehefa manao hevitra de tsy maintsy tonga any am'resaka financement io ka zay mihitsika satria sao de mba te azo merisa marina aloha zany raha merisa tesy ty atramin'izao no mbola tsy maso mbola vaovokeritrika de aminao zany a hotapahana mihitsy zany lohan'ireo mpanolandreo aminao zay zany le sazy tianao mena anazy mihitsy zany hotapahana zany lohan'ireo lohanaina moa zany anao hoe tamin'ny fahampanjaka le loha koa zay anao tamin'ny fahampanjaka tonga de tsia le lohan'le olona nytapahana zay ny tiako tenena fa tsy hoe le lohan'le zatra manolana zay ka zay ny anteniko anao hoe tianao hiverina zany zay ny tiako de zao raha mpiarina eto amintsika zany lalàna zany hoe zay mangalatra de tapadoa tsisy sa mangalatra zany mihitsy sady tsisy sa manolana tena aloha tonga de tazomintsika eo amin'izay mihitsy le izy satria efa manomboka miditra amin'izay le sazy maxi ohatra ny tsy de miteniteny ato ahoana ny hevitra sy saika hiteny fa mafana be lah diteny do rery zalahy de taroary anao ny fitenenana amaly an'le fantaniana le hoe sazy a le hoe sazy tokony atra amin'ny olona amin'izao amiko aloha tsy tonga any am'le hoe fanapahana loha satria fa niova ny vampotoana antsika zao fa mandrositsika de arakarak'izay ny sazy tsara homenan'ny olona fa tsara raha mpihina sy amafisina le sazy satria matolo izy mbola misy manao a tsy ampy zay le izy fa mila miatra ary atao mafy de mafy de zay ny raha ny sazy amin'izao fotoana izao de resaka fandoavana vola sy figadrana zay no sazy amin'izao fotoana izao misy karazany mbola izy a misy mando misy hoe migadra hatramin'ny roa taona hatramin'ny dimy taona misy karazany be diaibe izy a misy hoe mando 100,000 ariary hatramin'ny 2,000,000 d'ariary a misy karazany be diaibe fa avakeo le lohany teneniko teo fa misy karazany be diaibe ao fa tsy ary lanikotsy anjeka le izy fa ny tena izy zany de hoe mando vola mando amandy de migadra zay no izy mety ve reo sazy reo raha tena dinihana hoe zava-dehibe le resaka hoe raisika teny fany misy hoe fany zay pany pany azafatymers satria de zao ary raha mpanambola zany manolana de ahoana satria vita anazy mandoa vola sazy vitany koa nefa ny miditra ponja fa saingy ohatra anakiray tamin'ny fiarahamonina any amin'ny misy anay voolana lay zaza anankiray de nandoa onitra de nigadra izy tsy ampiray volana akory a iny izy fa mivoaka de gaka lay ray aman-dreny fa ngah tsy nigadra iny olona iny de raha am'izay fotoan'izay izy a mbola manolana ray de ahoana ary ka zay le resantsika eto hoe mety ve ary risahazany reny mpanao herisetra sy mpanolany reny ny sazy eto Madagasikara de mivaholana de tapahana ny lohany zay ihany ana ny hevitry ny hafa maro si moa zany efa nteny hoe tsy mety le devitra hoe ho tapahana ny lohany amon'ny olona zany aleo mieritreritra hoe migadra mandra-pafatiny le olona toy izay hoe hotapahana ny loha ka le olona nge migadra fa mivoaka ina aveo de manolana ina aveo izy ohatrany hoe migadra de mangalatra de mety hiara-mierisetra indray ianao aveo ka zay le hoe hiara-mierisetra indray ianao aveo ny avan'ny olona io a mety anana lolompo aminao de zao nefa ny olana de zao ny olona manambolana de afaka nolana foana ka zao zany am'lele izy a na igadra na vonoana le olona samy olana foany zany satria igadra le olona ianao ny anjehan'ny fiarahamonina ianao ny anjehan'le avan'le olona moa zany raha ho vonoana le olona ianao ihany ny anjehan'le avan'le olona satria hoe namony ny avany nanagadra ny avany de ohatrany hoe samy mety daholotiako atongavany de zao ny antiako atongavany raha ohatra zany za nanolana de tapahana ny lohako de zany ny olona orinako zany a tsy maintsy atondra daolo hoe ianary nanolana tapaka ny lohany zay ny tiako atongavany fa tsy hoe le fianakaviako ny any de alonilohany an'la olona le tompon'le eo amin'ny anina zay raha mercedesy a amin'izay resaka fanapahana loha zay aloha voalohany a mahatonga ny ti fanolanana ti mirongatra de tsy ampy ny fifampitaizana tsy ampy ny fanabeazana de ao anatin'ny fanabeazana io a misy ny sehatra ohatra hoe mahakristianina ohatra ny famonoan'olona
famonoana olona dia tsy miendrika amin'ny sehatry ny maha kristianina vo elok'andriamanitra tsy fomba ny mamono olona de hitanao a ianao zao ny tanjona zany de hoe amin'izay mba tsy hisy tony le izy fa io miainga amin'ny fanabeazana io voalohany a ny tsika zany tokony hiverina foana ny eritreritsika miverina amin'ny toetsaintsika malagasy taloha tsy hoe tsy fivoarana zany a fa le toetsaina malagasy taloha hoe ny fitaizana zanaka de ohatr'izao atao fitafy montina ny zanakatsika zay aloha anankiray mba tsy hisaritana ny mason'io mpanolana io zay aloha voalohany de faharoa a amin'izao a ezana zany ny zaza hoe zao ihany ny azo jereny zazakely ianao zany mila mandray ndraikitra ny fitaizana ny manodidina anao satria raha mbola mirongatra ohatra fotsiny zao hoe amin'izao ry ny lasy ny lahy miaraka na kely na lehibe de hoe afaka mivady zany zao zavatra tsy mety zany satria lasa miteraka filana manao ny tsifanao zay ngamba efa any anatin'le sosikevitra sy vaholana fa andao aloha tsika mbola hijanonao anaty satria raha merisa zao tena to de mitsotra hoe tapahana ny lohany a de amin'izay tsy manao ntsony ary be diaibe ny olona mibikevitra amin'izany misy ary manao hoe ataovy fitsaram-bahoaka fa le lalàna tena efa goragora be fa miditra anina de amin'ny anina de mivoaka nefa noavin'ny zanak'olona simba tanteraka de mbola hiverina ihany tsika tazo misosikevitra aloha tazomintsika rehefa av eo mbola isy taonan'izay fa hoe mety ve le sazy atreto aloha mbola rahamerisa ny teny hoe tsy mety ny akoatran'izay zany ve manaiky hoe mety le fikadrana ary le fikadrana raha ny aoka anatin'le loi dia tsy mandra-pafaty zay ny teneniko ny miverina kely tamin'ny tany aloha hoe tsy mety zay sazy zay tsy ekeko zay fa tafahoatra loatra kosa ny raha mierisedesy hoe tapahana ny lohany zaho tsy mimbokevitra ny namako ato a zany efa zavatra efa tsy hifanao tsony zany ko raha tsy tafahaka ka taloha zany fa zao tsika efa mivoatrafampanjakamietsaranyfiarahamonnataloharehtsysamangalatra volanao latsaka eo arya araka ny teny teo aloha hoe tany ambony vadika tsisy maka zao ary lazaiko anao hoe ozy izy ianao hoe manam-bola zany ivoaka foana de hoe tapaho mihitsy ny lohany fa zao eo dadato ray ohatra akaiky ti misy satria am'izao mantsy dato manolana n'le zanaky ny ohatrany hoe mpiavanavana fanolana le zazakely a sipakely eo ny 14 ans eo dadato mijery tele miditra avany le sipakely mitsindratsindrana mandeha inona moa ty le tiktok sa inona le ao aminaty facebook ty ma le mpandeha izina tsy soroka tsy lo tsy tanana fa le fandeha anjavatra de am'izay fotoan'izay le dadato nefa mbola miampy an'le eo mandraindray kely tsy lasa tsy misainy ara zany tsy mandeha ami'ny tokony izy zony de le sipakely nefa mbola mandinda eo aloha aiza am'izany ny tsitsiry ary ny filana hoe tanana zavatra ratsy satria koa mantsy nento lasa nanao mission de amitonga am'izay rehetrarehetra zay le karazana filana hoe alohany olana de ho tapahany de mivoaka de izany tokony hometsiny am'izay fotoanyzay tosika teninao zay ary zay zavatra hoe mbola teoka mafisina manao hoe ny oabolany tolo nge taloha e raha napetraka de misy fananarany etrehtra ty oabolana anakiray ty za ozy tsy dera vady mahay mandia fa hao ny sory ny laza azy misy antony zavatra zay fa manina fa tonga ty amtoatsika de manao hoe za tsy dera vady mahay mandia fa ao ny vodi ny laza azy normala be zany ho ana manokana zao a za anisany hoe tsy mahafantatra n'izay hoe fandehan'izany rugby zany fa rehefa niditra tato a tato amin'ity exposition ity de anisany hoe nisy fahalalana mba azo ihany zany a na de hoe tsy be deibe ary hoa manokana zay tsy mahay rugby fanasana ho anareo zay tia ny taranja rugby zay mpilalao izany taranja rugby zany hoe tsara ny mahafantatra ny historika tsara mahafantatra ny tantarany rugby malagasy mety mahafantatra ianao tantara rugby vazafa tsara ihany koa ny mahafantatra hoe ohatra ny ahoana ny tantaran'izany rugby malagasy izany tena feno sary le izy koa tsy nijanona ho sary fotsiny fa misy fanazavana ty zao ohatra hoe la finale contre la namibie tamin'ny 8 juillet 2012 zany zao tsara ho fantatra zany de tonga avy e atao amin'ny tahala rary asany fa taorinan'ny nandehanan'ny loha hevitra iny teto amin'ny fandarana pasy gasy
dia azo lazaina hoe ny hena ihany raha teny amin'ny fampalalam-baovao sy teny amin'ny réseaux sociaux teny a ny resaka trangana fanolanana dia be dia be mihitsy moa zany no nanao commentaire hoe tena mio mikevitra amin'ny raha Mercedes mihitsy a tonga dia tapaho aminy mihitsy fa tsy mety fay tapaho any ny lohany na tapaho any ny aza dareo le tiako tenenina fa io moa zany izay no nahatonga an'ilay lohahevitra hoe raha ny lalàna eto amintsika ve tena sahaza ho an'ireny mpanolana ireny tsy haiko mety mbola hiverenana ve izay adihevitra izay amin'ny manaraka fa izay aloha ny famitinana azy mbola niarahana tamin'ny kanto fitoloha hatrany ONG kanto fitoloha ity deba manaraka ity resaka réseaux sociaux sy ny tontolony moa izany ny internet izay anisan'ny tena hoe ilomanosan'ny tanora ankehitriny mandeha ny an-dalana ianao misy olona tsy mijery lalana fa dia eo tanora any anaty bus tsisy mitraka ao an-trano mbola tsisy mitraka efa tena hoe milomany tanteraka ao anatin'izany hoe réseaux sociaux sy ny internet izany tanora ankehitriny dia izay le adihevitra natao tao anatin'ny fandarana pasy gasy hoe mitondra vokatra tsara sa ratsy ho an'ny tanora ny fampiasana réseaux sociaux sy ny internet izay indray no fitentsika izao. Ie, mitondra vokatsoa ny tambazotra sosialy amin'ny tanora. Betsaka tokoa ny zavatra hita soa, tena manonja be mihitsy zavatra be dia be ny zavatra tsara tsy afaka tsoana an'ny amin'izany tambazotra izany. Dia ny fahitako anazy tena hoe mety ny tsara ny tanora le satria izay le fivoarana ary ahitana soa be dia be na anatin'ny fivoarana io. Asivo ohatra ohatra kely ohatra hoe? Ohatra fotsiny izany izao a. Ny tena amin'ny tambazotra rehetrehetra moa izany tena Facebook no tena be mpampiasa indrindra amintsika gasy Facebook dia tena Facebook izany tena mibana kokoa ny resaka eto izao izany dia anaty Facebook eo a be dia be ny zavatra tsara ao ohatra fotsiny izao a ohatra vaovao izao dia efa hita ao en direct anao mijery ao mahita vaovao rehetrehetra amin'ny rehetrarehetra manerantany mihitsy ny kora ary dia ohatra koa ny fampianarana misy a ohatra ny documentation be dia be ny resaka fampianarana azo lazaina afaka tsoahanao ho an'ny mpianatra indrindraindrindra tena ny ahitana tombony be amin'izay resaka documentation rehetrarehetra izany satria fampianarana ny resaka rehetrarehetra ahitanao ao ara nanatramin'ny sujet rehetrarehetra ohatra fotsiny hoe rehefa akaiky examen bac iny dia efa ahita klasy ohatra ny renyre resaka momba ny resaka bac iny hoe atao amin'ny fandarana ato dia betsaka mihitsy ny avotsoanao raha tsy resaka fotsiny any ny fampiasana amin'ny Facebook ao afaka hifampisiraserana n'olona be sy ny maro afaka maneho hevitra koa ny namana ato. Ie, renandray raha ny fahitako anazy amin'izao fotoana iainantsika izao dia tena mitondra vokatra ratsy be ho antsika tanora ny Facebook raha tsy resaka fotsiny a efa azontsika tanora moa amin'izao ty mitady zay many ny Facebook ty a dia atao daholo izao rehetrarehetra izao aseho ny vody aseho ny nono aseho daholo izay azo aseho rehetrarehetra izao dia hitako hoe tena mitondra zavatra ratsy izany ilay izy indrindra ihany koa ao anaty Facebook ao tsika rehetrarehetra tsy mifankahita tava fa samy miconnecta za ty an-tranoko ianao any an-tranonao dia manararoatra mifampi antsy ao tsika rehetrarehetra ohatra fotsiny izao ijo hoe mipublie zavatra anakiray dia iny afa manararoatra ao amin'ny commentaire dia manantsy antsy any jo ao dia rafitrady ao izany tsika dia very la sotoavintsika amin'ny mahamalagasy la manajany filaminana raha tsy resaka ihany koa amin'ny tanora lehilahy sy ny vehivavy a ohatra hoe misy mandefa demande izao ohatra za dia jerena kely aloha dia bgb la bandy dia hoe ah andao accepteko ity dia avy eo amin'izay dia ao dia bonjour salut ça va dia ao amin'izay dia mifampitory fitiavanao andao iona dia manaiky amin'izay ianao tovavy rehefa tonga any amin'izay nefa tonga any amin'ilay fotoana tsy arakaraka ny eritreretinao zava-misy any fa mety ohatra hoe tena tonga dia mitondra solda be ilay bandy dia ao ianao very eo ianao efa nanaiky an'ilay izy dia lasa voataritarika tsika amin'ilay resaka Facebook dia mitondra tsika amin'ny ratsy ilay izy. Marina tokoa izay teniny izay anamafisako an'izay teniny izay dia izao tsy haiko hoe fantatry ny fanjakana ve izany hoe malagasy na mpidirana rivotra hafa za aloha dia anisan'ny tena manohatra mba tsy tenina koa hoe zato isan-jato dia manohatra sivifolo isan-jato zany hoe fampidirana zany resaka internet eto Madagasikara satria iny mba tonga zany ny firenena malagasy dia manana ny sotoaviny manana zay mahamalagasy azy zay nefa maninona izay zavatra iny tsy ho voazere amin'ny fanjakana
normal be lasa miteraka olana eo amin'ny lasan'ny fiarahamonina le réseau sociaux maro anyteny teo hoe afaka ny olana amin'ny resaka fanaraserana fa mba tsapanao ve hoe miena ny fifandraisan'ny fianakaviana araka ny tokantrano fa maninona taloha tsy misy ny réseau sociaux mivory ny fianakaviana isaky ny telo volana isaky ny enim-bolana milamina tsara ny fianakaviana fa maninona nampidirina ny réseau sociaux miena ary za mino a fa tsapany olona tsiray zany hoe miena ny fifandraisan'ny natoke ampivady ary tsisy tsony le hoe afa moropatana fa lasa samy manany efitrano samy manany telefona ao atokantrano raha olo misy olona eny mianaka samy manany telefona ray avy de samy any amin'ny efitranony any a no mifampiresaka ohatra fotsiny ny ray aman-dreny ary an-trano amin'ny efitranony marary mandefa mp hitondravy rano mafana vokatra tsara ve zany momba an'izay zavatra izay kosa aloha nareo anaty fianakaviana ohatra samy manao facebook daoly tsy manao zay a eny e ohatra zay le izy zany le resaka hoe anatin'ny tsy mifintsy fandraisana ntsony anatin'le tokantrano kanefa koa za mitenanao a io facebook io nefa ny afaka hifampiraisana ohatra zao hoe any zay ny zanako vavy any any mpitany any lavitra be any mpitany ranomasina any to de afaka mifampiresaka mi vatana foana io daotsika miara miresaka aminazy daolo reto a zay zao de efa tombony be afaka mifanerasera foana akaiky foana ianga zany olona avy ary amin'ny arivo kilometatra ary afaka mifampiresaka ohatra mifanatrika eo ny eo anaty facebook eo nahitana an'izany ihany koa de azafady rivotsy hoe manapaka ny teninao a fa mikasika an'izay resaka appel video zay ao anaty facebook eo de lasa miparitaka be le hoe appel video misy sara ny ohatra zao de lasa hoe nalana vavy zany de lasa resabola foana zany ny ao anatin'le facebook tiako tenena hoe amin'la appel video a lasa ndraindray raha resaka hoe mamoafadiny lasa voizina ao anatin'le izy hoe misy sarankely sy hijery ny video ako ohatra zao sy ohatra zay ny tiako tenena amin'la appel misy fahamarinany ihany tenena ka mety hoe fitedavam-bolana manokany nangambany anazy zany hoe misy sarana raha zay zavatra zay fa tsy ny olona rehetra ry manao azany fa kavitsiana be be dia be ny firenena amin'izao fotoana izao a nanafonany zany facebook zany tao amin'ny firenena izy ireo mety misy antony ohatra anakiray tena tadidiko zao chine fa mbola be dia be izy ireo fa raha ho aninareo eto amin'ny plateau mety ho antsika eto Madagasikara ve ny fanoizana ny facebook za aloha de tena contre za tokony de mbola zao tokony avajanona satria le ho avy n'le taranaka malagasy mihitsy no potika manaiky io a mivoatra ny fiainan'ny olombelona ohatra hoe ny taranako any ariana any mety hoe tsy mandeha tongotra tsy fa mety efa manidina eny daholo ny olona satria mivoatra io fa tsy hijanona amin'ny zavatra tokana zany olombelona zany de hoe hiakatra velany an-tanytsika zany afaka miakatra ianao raha te hiakatra fa afaka mivoatra foana ny olona fa tsy mijanona zavatra tokana zany za aloha mahita hoe nafohananao ara ny facebook io a misy masolo azy feno foana io ary tena misy foana ary mbola mety ho tena mbola mety hoe mivoatra be noho io facebook io de io zany nafohanana io a ka nahitenenareo fohanana io a fa za kosa nefa mahita hoe tena izy tambazotra rehetrarehetra anatiny any akoatra facebook rehetrarehetra instagram tiktok sy ny rehetrarehetra sy ny whatsapp sy ny aninareo tsy voafoana zany tsony izy nge tsy foany fa le fanjakana mampidita anazy anterka io ke na tsy possible tena tsy possible hoe tsypossible zako manina ary vitany tolo taloha ka foana ary raha voafoana anao e ka zany tsy fanjakany zay fa raha zany fanjakana raha zany présidenthoe président afaka teneko hoe ty tsy afaka mitrety ty fa ka zao ary na ny sakafo tolo sy ny sakafo amin'izao ra nge tsy mitovy ny sakafo ny tolo tsony ina ny aton'izay le vatany linina satria nahoana pizza aleo anatery pizza tenany zay tsy fantatrao nakora anaovana any hoe atodina nahoana anaovana iny pizza iny lafarina ohatra ny ahoana varina afaka toriny reny afaka toriny raha vao misy zavatra de raha ohatra zany tiako tenena nihinana an'la pizza zanakao efa maty zay no voitory afaka mifanao fotoana ho a io afaka mifanao fotoana de miresaka de ampiseho mihitsy ahoana le pizza tsara hoe sarotra be zany sia
Tsy mirisika zareo hoe hoe ah zavatra makarary kipy ity na mahafaty ity zavatra ity fa to dia zavatra hoe io ianao miantso iny a to dia zavatra mipetraka iny hoe zay niantso an'ity olo ity fa afaka toriny io olo io a ka de zay hoe teneko anao mba fantatra hoe mba firy zany nisan'ny olona marakebo amin'ity resaka mahoana izy ity fantatra anao fantatra ao tsaikoloadika zany de zao reo vao zavatra any ivelana ampidina eto amintsika ary mitovy any tamazotra iny zavatra io hoe zavatra efa vany tsy fantatra nalany data na inony ka tsika ny afaka mamorony tsika e ozy ianao hoe raha resaka mayonnaise a tsy afaka manao tsika mividy ato tsy menako tsika fa tsy hanafatra any ivelany sana ndaonotsika ivelana atao am'le resaka réseau sociaux fsy internet fa lasa resaka mahonaise ty zavatra ty ie milohan'ny amaraparana antsika azy a ninona tenyantsika aloha de tena tsy afaka hiala amin'ny internet isony isika kehitriny satria lasa misy fetraky any be enina de amin'ny resaka asa aza ny internet amin'izao fotoana izao izay ihany koa lefa rivotra hoetin'izao tontolo izao ho anareo milaza fa tsy mitondra vokatra tsara inona ny vaaolana rosy anareo ho anareo milaza fa mitondra vokatra tsara inona ny zavatra azo atsaraina ia tenenako aloha za aloha zany a araka nefa nyresahako teo hoe misy fetrany zavatra io hoe mila misy pia kanefa koa nge ny tanora koa nge na tsisy piara misy manao dalàna fa fanjaranao mamia mijiry ny zavatra hoe tsara ataonao aminatin'ny zavatra io raha ianao manao adalàna ao de ianao mivomafiny raha ohatra ianao manao adalàna anatin'io atambazotra io ianao any ny verenany ratsy nataonao rehefa manao zavatra ratsy io ianao ary toto izany to de ataovy an-tsaina hoe tsy very mandeha manao zavatra tsara de zay ndeny anko hoe raha ohatra ka ianao ny teny tsy hoentin'ny zavatra ataonao maso a de manimba anao io zavatra io de zay araka teny to hoe pdbtomponaritra ny zavatra zay izy ka ianao ny tenanao ihany tompony tenanao fa tsy ny fanjakana na ohatra zany ka izy ke mifosina ampidirinao aminao la zavatra e ka io a tsara io zavatra io rehefa hoentinao amin'ny zavatra tsara la zavatra ataonao za kefa ny tenanao hoe pdb ny afaka ny zavatra hoe hitan'ny hoe tsara noho ny teo aloha no nisiny zavatra io satria afaka nyfanerasera daholo ny olona rehetra ary be dia be ny zavatra fifampiseraneraserana afaka atao ny olona nge tsy dia afaka nyfandray ohatra zany taloha fa taratasiny za aloha mbolaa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 
faresaka taratasy a nampiasaina tamin'izany fotoana izany ka dizay ho karakaraka nao atao joaka aloha sao dia misy solution e hoe inona ny solution hoentina ahafahana manatsara ny resaka internet sy ny réseaux sociaux satria nareo manaiky an'ilay izy hoe mitondra vokatra tsara ilay izy araka n'le nitenen'ny ravo teo izany a le izy a samy manana toetsaina ny olona rehetra misy mitondra mitsara dia misy mitondra miratsy dia ao anatin'io internet io koa ahitana zavatra vaovao foana mahita zavatra vaovao foana ianao isan'andro isan'andro dia mivoatra foana mivoatra tsikelikely iny foana ohatrazay zavatra azo am'le izy ho anareo aty amin'ny miteny hoe ratsy io tokony ho foanana ve sa tokony ho hatsaraina ho anay ndray zany miteny hoe ratsy zahay a araka ny teneny mpanita hoe tsika zany tsy afaka ny ala amin'ny internet sy ny réseaux sociaux tsony amin'izao fotoana izao fa ny amiko manokana indray zany a ho antsika rehetrarehetra mampiasa anazy zany dia tokony hoe mba filtrena ny zavatra tokony ho hitany tsirairay ao anatin'ny facebook tsy haiko hoe afaka atao ve ohatra hoe raha latsaka ny folo taona ohatra ny ankizy afaka manao facebook ilay ankizy a fa tokony ho filtrena ve hoe atreto ny zavatra afaka jereny zany zaza folo taona zany atreto ny afaka jeren'ny valo ambe folo taona atreto ny afaka jeren'ny olona dima polo taona ohatra izany koa ny any amin'ny internet rehetra any zany a tokony asiana hoe kaly kely zany e kaly be mihitsy moa zany mba hiarovana antsika hoe tsy ho tafiditra sendrasendra tsinona ny ankizy ohatra tafiditra any amin'ny site pornografika dia tafiditra tampoka any izy satria lesy tsy sécurise zany le site dia tafiditra tampoka izy mety tsy hananeritreritra an'iny a fa tafiditra tampoka izy dia hitany hay misy ohatra izao dia lasa ataony fahazarany iny fa amiko izany hoe tsy afaka elantsika le izy a fa tokony hoe mba asiana filtre kely a ho an'ny tsirairay ao anatin'le izy rahamerisa za dia mbola manokatra foana zay satria zo mahatonga an'izay zany tsy mijery ny hoe fianakaviana anankiray na mijery ny fatra anankiray
fa to dia mijeriny hoe mamalagasy. Ny tondra vokatsoa ho malagasy fa izany hoe internet izany. Raha ny tondra vokatsoa manahoana ary ny fihavanana malagasy amin'izao vanim-potoana izao. Manahoana ny fifandraisa amin'ny malagasy. Zaho tsy teny hoe ny ao anatin'ny tokantrana fa ny fifandraisa amin'ny malagasy rehetra mihitsy manahoana. Lasa ny tombo ve? Amin'izao malagasy lasa hoe fivoriam-pianakaviana dia lasa atao apely video. Nefa maninona taloha fivoriam-pianakaviana hatrany alavitra be ny tonga mamonjy manontona ny ray aman-dreny fa isaky ny faran'ny taona. Zao lefa lasa nienina ilay fifandraisana. Izany hoe amiko izany. Lasa mampihena ilay fihavanana malagasy. Le mahamalagasy mihitsy no very. Dia inona izany sosikevitra hoe tokony hajanona ve ilay resaka Facebook? Raha izaho mihitsy aloha ny mpitondra. Sy ny internet. Raha izaho mihitsy ny mpitondra. Dia araka ny teniny tato hoe asiana sivana. Na konko ampiakarina ny vidiny. Ny atao hoe réseau. Mba ahafahany hoe olona izay matakatra no afaka mijiran' ilay izy mba hirovana an'ilay olona aty ambany na ilay ankizy. Ahoana moa ny ananany ankizy hividanana crédit na hividanana anana vola ahafahana anaovana internet. Ohatra atao 10,000 ariary ny connexion zany. Ohatra. Raha ohatra ka voapetraka fanjakany zavatra hoe ity ny barem, ity ny barazy ahafahana miaro. Dia lasa tsy mandroso mihitsika amin'izany. Non, satria ny dikany zavatra hoe hirovana an'ilay taranakitsika afaka 50 taona. Ny baolina kitra dia misy taona ny ankizy manamboatra baolina sachet dia boribory fa aika izany a nisy ihany koa ny fanaovana baolina sachet lavalava toy izao fikotranana tsipitsipin'ny ankizy dia izy koa volavolaina ny ankizy dia mbola kely hatramin'ny 26 novembre ity exposition tantaran'ny rugby malagasy atao amin'ny tahala rariasana zavatra indrindra eto Analakely no anaovana izany misokatra ho an'ny rehetrarehetra 200 isan'andro eo eo hatramin'ny nanombohan'ity exposition ity ny olona tonga mitsidika tato raha ny tenindreo mpikarakara ny fanirian'izy ireo ihany koa dia mety ho entina hatrany France any izao exposition izao tena tsara ilay izy a ho anahy manokana be dia be ny fahalalana azoko tato amin'ity toerana ity ary izay fanantanana ho an'ny tanora e tanora mijery pasy gasy ho an'ny tanora izay mpanao rugby koa miomakomaninareo fa nareo koa anisan'ny tena hoe asaina andray anjara ao anatin'ny debahan'ny fandarana pasy gasy satria ny fandarana pasy gasy dia ho an'ny tanora miady hevitra fanatanjahantena ekonomia sosiala sy ny sisa sy ny sisa pasy gasy pezy ofisialy izay ny pezin'ny fandaharantsika ahafahanareo manaraka ny vaovao rehetrarehetra ao anatin'ny fandaharana izay a dia mandefasa MP ho anareo izay te handray anjara eto dia mankasitraka manokana ny napetrano izao platoantsika izao a ao anatin'ny famitinana best of foana aloha ilay arahantsika manomboka eto a mety hatrany amin'ny novembre any mihitsy sika manaraka best of foana ankasitrahana I Bertin Zoto io izy mipetraka io izay anisany hoe nanana izao hevitra izao a ampiratiana no mahakasika ny tontolon'ny rugby malagasy anisan'ny zavatra mahafinaritra ato nyresakitsika teo sary resakitsika sary a dia misy ny fanazavana fa atao amin'ity hevitra ity ihany koa izao a misy fanehoana amin'ny horonan-tsary atao ambadika ato amin'ny alalan'ny horonan-tsary mihitsy zao amin'ny horonan-tsary dia afaka sady mihaino kasika ihany koa dia tantara rugby malagasy e izay ie kopatanana kely ho an'ny Zoto Bertin izay isan'ny manana ny tantarany ihany koa izany ray aman-dreny izany ao anatin'ny tontolo rugby malagasy izay ny pasy gasytsika androany dia amin'ny herina anio isika mamitana indray loha hevitra hafa izay efa nandeha teto ampatika pasy gasy a ao anatin'ny best of foana isika mankasitraka ny tsika naka ny sary a sy ny ekipan'ny prod plus rehetrarehetra izy ratsomitendeo jereo kelon tablo.